Anao io a! Zava Pro manolotra ho anao. Ady ianao io tsy manintsy tsy magnano palitao andro mihitsy e. Za tsy manintsy. Inona tsy vorivory ty moa? Karaha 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 jaijay ndraiky anareo zany. Afaka voyage moa. Vona manafo. Oh, raharaha e, nay tena kajambo tsy tandroko fa mbola nambela amin'ny namana fa izany efa. Ela tsy hita anao. Une semaine koa. Tena zava volo jiaby tsisy afaka. Grave e. Songotro jiaby he, eo koa mbombotra hely, tagnaty ala koa ne. Tsy haiko mety. Asa. Fa misy ino? Aleo anao volagna azy. Asa. Atsika boka samby lehilahy. Ia, aleo andeha samby lehilahy volagna azy. Tegna nizy igny. Zegny anao anjy kely. Bon, zay izy tsy dia tia ampiadinareo fivadiany fa anao tamin'ny anao tsy teo igny, anao tsy teo anao tany antavitavy azy. Ha, hitanao lakoro io midriky miboaka, midriky miboaka, midriky miboaka. Tsara foagna ahoana. Madame Nonga mampidriky lehilahy maro ato. Misaotra misaotra raha zegny. Zegny tsy ampiadinareo fivadiany fa. Raha olo mba mivolagna raha misy. Zegny tegna le midriky. Tsara miônty. Zay doko Ah, tsy zay. Lehilahy midriky miboaka. Ia, midriky miboaka. Lehilahy. Zay koa zay marary foana. Ia. Bon, misy aroeko miaraka midriky. Zany viavy be. Ça va boka zay. Oh, ampy entraînement izy. Za tanko mba nanana entraînement ko. Mafy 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 ny jiaby. Final boka zay. Zany ny final. Hitako ela aby zegny any. Final. Vato ngiaky io tsy Fô manafika. Vita! En couleur raha!